Nosoratan'i Ranja Arka. Ralala. Oloravaka. Falimanana. Aina Ranaivojaona. Ary Faly. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Menarana volamena. Ody ô! Aiza ny olona e? Manahoana ô? Eh, manahoana tompoko? Mba saika hitady an'i dadan'i Kantosoa azafady. Mandroso ary e! Dia mipetrapetraha eny amin'ny tsihy eny fa andeha hiantso azy vetivety aho. Ah, misaotra. Dada ô! Dada! Oh! Misy mitady ianao. Hay! Euh, rosoy kafe aloha izy ireo mandra-piavy ary e. Eny ary e! Mba miandry kely ange hono azafady fa mbola manao zavatra i Dada e. Hay, aa, tsy olana ka. Ah, reto aloha ny kafe anareo. Ka tsy misotro ange izay e. Hiaro letsy e! Aty Voamasina ika tsy mahazo mandà kafe e! Tsy maintsy sotroina io raha mbola te honina eto. Hay moa e! Azafady tompoko fa tsy tsaroako hoe tsy maintsy arahana misotro kafe ny aty aminareo. Tsy maninona izany ka. Kantosoa aloha ny anarako e! Ary nareo roalahy mba iza raha tsy mahadiso? Za no miaro ary izy no aro. Mpirahalahy zay e! Tsy vitan'ny hoe mpirahalahy fotsiny fa mbola kambana ihany koa e! Mba mampime koa nareo izany ka. Ah, tia dada fa tamiko e! Manao ahoana tompoko? Salama tsara anaka. Ka inona hono izato anton-dianareo aty aminay? Ka tsy izany fa mba misy resaka tianay atao aminao e! Hum, ka ento ary ny resakareo e! Mihaino aho. Faso lesy ry Miaro a! Ah, manam-pikasana ny hitrandraka volamena aty aminareo izay ka mba saika hangataka lalana avy aty aminao? Fa maninona no aty amiko nareo no mangataka lalana fa tsy any amin'ny tompon'ity toerana ity e? Ka tsy fantatray nge ny tompony e! Izany hoe na ny tamin'ny mponina izay dia nasainy naka aty aminao ko. Anaka, tsy ahy ity toerana ity, an'ny raiko saingy efa maty izy. Ka amin'ny fomba ahoana anefa no angatahina alalana amin'ny olona efa maty e? Ny marimarina kokoa, tsy azo trandrahana ity toerana ity ry izy mirahalahy. Fady, tsy azo kitihana mihitsy. An? Aiza koa no nisy toerana tsy azo trandrahana izany e? An? Tsy mbola nahita an'izany kosa aloha aho e! Dia aty Vohimasina izany ianao no mahita izany toerana tsy azo trandrahana izany e? Zaraintsika ange izay azona eo e! Ka tsy hahazo na inona na inona eo nareo e! Inona no zaraintsika eo? Sa kosa ny fatinareo roalahy no ataonay laoka angaha? Fa ny fatinay ahoana? Aa, vazivaziko izany e! Izany ve lesy dia efa mampipararetra an'lah ry Miaro a! Aza ka nosotra an'io fa tsy. Izao no izy ry zrmrahalahy. Eny tompoko. Raha toa ka hitady harena ny nevinareo aty Vohimasina dia tsaratsara aminareo ny miverina ary mitady toerana hafa. Fa raha aty ihany dia tsy hahazo na iray milanja aty nareo na raha hahazo dia tsy maintsy hisy loza hahazo anareo. Ka nitondra fitaovana raitra sy manara-penitra ange izay e! Ary inoako fa tsy hanano sarotra akory dia efa hahazo volamena amin'ny kilao maro tsika. Toa tsy resy dwiky nareo mirahalahy zany an! Ka rembe ireo ve no ambany masontsika dia avela ho lanin'ny andro eo fotsiny e? Zao ry dada an, rehefa vita ny asanay dia amidy izay vokatra azo eo, ny atsasany ho anareo eto Vohimasina. Ary ny atsasany kosa dia ho entinay mirahalahy. Humm. Efa nampitandrina anareo ihany aho zay an. Fa raha mafy saina toy izao moa nareo ataoko ahoana? Manome alalana aho saingy mialohan'izany dia hanao velirano tsika. Fa tsy fifanarahana ara-taratasy ve no atao? Tsy mahay manoratra aho e. Ary tsy dia manan-kery aty izay resaka taratasy any. Velirano no atao. Humm. Tsy maninona izany na dia izao dia izao ihany ary no atao e. Ka rahoviana izany izay no afaka manomboka? Humm. Kanto a! Kantosoa ô! Ahoana izay ry Dada? Mba hitondray rano ao anaty vilia aho azafady e! Ho avy ô! Ty eto ilay rano ry Dada a! Mila ravina a! Humm. Ravina dingadingana sy ravin'akondro a! Ary tanimanga sahabo 2 sotro ataovy anaty siny. Fa atao inona daholo izany e? Misy ilaintsika azy izany ka. Reto ary ilay izy ry Dada a! Hum, misaotra anaka. Hidio daholo ny varavarana dia velomy ny fanilontsika. Inona re ty atao ry lanitra ô? Izao an! Miteny tsirairay nareo ary avereno izay rehetra teneniko sady manipy rano amin'ny alalan'ity ravina ity nareo. Izaho miaro dia manaiky fa mahafantatra tsara ny loza mety hihatra amiko raha mitady haka ny harenan'ny Vohimasina ary vonona hizaka an'izany. Toa mampatahotra izy izany ko. Alefa lesy a! Tia hanan-karena ve lasa tsia e? Aleo rangaha za no hiteny voalohany e! Izaho hiaro dia mahafantatra ny loza mety hihatra amiko raha mitady haka ny harenan'ny Vohimasina ary vonona hizaka an'izany. Zay. Afaka madiodio amin'izay mety ho rahan'lah ho raraka zay. Mandritra ny fitrandrahan'lah eto an-tanàna, raha sendra, sanatria maratra, dia tongava fa tsaboiko. Dia ohatrinona aloha ny takalon'izany e? Izany hoe ny saram-pitsaboana. Azafady anaka, fa ny fiainana aty aminay tsy mitovy amin'ny anareo any an-drenivohitra akory, hoe vao misy zavatra atao dia mila tambiny foana. Ho tsaboiko maimaimpoana nareo raha mbola eto an-tanàna hoa a! Misaotra anao mialoha. Za aloha mino fa tsisy n'inon'inona azo anay izany e! Ny anay nge zavatra fitaovana moderina sy manara-penitra no ampiasainay ko! Eny indray ary ko! Ataovy amin'izay ny an'lah ny velirano ry Miary fa ela be a! Aa tsy mila manao intsony izy ka! Efa vitan'iny anao iny teo. Afaka mandeha nareo raha maika. Hay, dia mbola mamerina ny fisaorana indrindra tompoko. Tsy misy isaorana akory e. Tandrovy tsara ny aina. Zay zany fa lasa e. Veloma ianao e. Dada a! Fa maninona no tsy mba niezaka nanakana azy ireo ianao e? Fantatrao tsara ny manjo an'izay mikitika an'io tany masina io. Hum. Nanakana ihany aho kanto a. Efa hitako hatrany am-boalohany hoe tsy ho voararako mihitsy, indrindra fa le haro iny. Dia ahoana ity izany no ataontsika ry Aro a? Ahoana amin'ny ahoana e? Lahy antitra mpampihorohoro ve dia atahoran'lah? Hum, ka ohatran'ny tsy misangy anie ity izy e! Sao hahita loza aty letsy tsika. Fomba hanakanana antsika tsy hitrandraka fotsiny io ry Miary fa aza manaiky ambakain'ny olona ohatran'izany ialahy a! Eny indray ary ko! Ka oviana hono tsika nanomboka ny asa re? Rahampitso dia ny rahampitso ihany fa hiandry oviana indray e? Fa aiza ho aiza aloha ilay trano hivantanantsika amin'izao e? Ohatran'ny mitovitovy daholo ange ireto trano ireto izany e! Oadray! Tena mitovy daholo marina izy izany e! Ka izany hoa! Sady amin'izay koa mena daholo! Mba marina lesa raha tadidiko le antsika. Miaro! Miaro! Hum! Zany le ty ny sipan'lah fa miantso a! Fa sipany ahoana koa e? Anoranareo ny tranonareo ny niantsoako f'efa lasa ary amin'ny iray kilometatra ary ilay izy. Aha! Zay sahady ve zay dia nahavita iray kilometatra? Ie! Mety variana mijery an'ilay tanàna mitovitovy ngamba nareo dia tsy tonga saina mihitsy. Hum! Sao dia mihevitra anay ho dondrona mihitsy ary ianao tony ka hein? Ka tsy hahalala ny folo metatra sy ny iray kilometatra. Hum! Mba moramorao letsy ny vavan'lah ry Aro a! Izy ary mba manampy antsika. Miaro a! Ie. Ndraso fa hampisehoko anao ny endriky ny tranonareo fa za mbola misy zavatra ataoko. Amin'ny fomba ahoana koa moa izany no hampisehonao an'izany e? Ndraso ary e! Akipio aloha ny masonao. Lainga izany ry Miaro a! Ataon'io jamba tsy mahita tsony lah. Aza mihaino an'io rahalahiko io ndry e! Zay akia efa nakipiko ny masoko a! Dia jereo fa ze sary voalohany tonga ao an-tsainao ny izy. Oay! Tena io izy io? Ary ohatran'ny mahita ny dadanareo eo tokonam-baravarana koa anie aho e! Ny kay tranonay io hitanao io ko! Dia le iray eo akaikiny no ipetrahanareo roalahy, hitanao? Eny marina, io ilay natoron'ilay olona anay. Izao ara dia tazano kely eo amin'ny tolam-baravarana e. Misy sary izy izany, sarina bibilava toa milokom-bolamena. Io izany no mampiavaka ny anay? Aa ka. Fa ahoana? Misy ohatran'io daholo ny trano rehetra eto Vohimasina fa io no mpiambina ny tanàna ety. Fa jereo aloha ny rambon'ilay bibilava e. Misy litera anakiroa. Andraso aloha fa mbola manjavozavo be ka. Zay, zay fa hitako. Misy litera A eo amin'ny vavany ary M kosa ny eo amin'ny lamosiny. Ny fiandohan'ny anaranareo roalahy ireo. Io no mampiavaka ny tranonareo amin'ny an'ny hafa. Hay ve e! Misaotra indrindra. Vita ve ny mazia anareo e? Oay! Ary lasa aiza sady lty izy teo a? Sa efa mahay manjavona koa? Njy. Ry izy ry mitondra siny ndriko. Andeha hatsaka angamba. Ka ndao raha tarihinay amin'ny lalana tokony ho alehantsika e. Ty vavan'lah ty oa mba diniho ihany izay tokony havoaka ao fa ho fatifaty fahatany aty ny hiafarany a! Ah! Hum, fohaza amin'izay lesy ry Miaro a! Fa amin'ny firy izao e? Ohatray, toa efa amin'ny 9 maraina. Nefa ange efa mba nasiako revay ihany ny findaiako e! Hum, tena nanonofy ratsy letsy aho tamin'ny alina. Pss, inona no raraiko izay nofy ratsin'lah tamin'ny alina any fa mifohaza amin'izay e! Maika hanan-karena tsika. Ah, dia ahoana ny sakafo maraina ka? Le mofo ambiny tamin'ny alina iny ihany aloha no hohaninako. Tsika aza tsy mbola misy rano, tsy misy kitay, tsy misy n'ininona. Dry, fa nataon'lah aiza le izy e? N'inona e? Le ambin-tsakafo omaly lesy e! Tao amin'iny vilia noraisin'lah iny. Toa tsy misy intsony ary atoko. Ohatray, fa lasa aiza lty e? Sao mba nohanin'lah tamin'izaho natory kosa ary dia mody mitapy eo fotsiny lah ty. Za ve lesy tsy dia hanao an'izany amin'lah a? Iza no mahita ko? Sa mety hoe lanin'ny voalavo ve? Mody ô! Ah, mandrosoa fa tsy mihidy io trano io ô! Manahoana nareo mirahalahy? Salama izay fa ahoana? Saika hanatitra an'ireto sakafo maraina anareo ireto aho. Ohatray! Fa angaha moa izahay nangataka tany aminareo e? Ary sao dia mba nareo kosa raha nihinana mofonay tao dia mody takonana amin'ity sakafo ity ny heloka? Sanatria kosa ry Aro izay hangalatra izany izay a! Ny sakafonay aza tsy laninay ko! Ah, misaotra akia ry Kanto a! Ndry aza mba sahirana nikarakara anay ko! Fantatro mantsy fa mbola tsy hitanareo na ny toerana hakana rano ary e! Dia izay no nahatonga anah nikarakara ny sakafonareo androany. Eh, iza koa no nihinana an'io e? Asa rehefa nasiana ropozina tany io. I Aro a! Iza aza mba nieritreritra antsika? Mba mahaiza ity mankasitraka a! Any ho any lah rery fa za tsy hihinana an'io. Tsy matoky an'ireo zany aho e. Raha tsy matoky azy ialahy, nahoana ny aty amin'ny tany ny lahy no hanafika harena? Miala tsiny akia ry Kanto amin'ny fihetsika Aro a! Tena miala tsiny e! Mbola velona eto aho ka tsy mila mpisolo vava. Hum! Aza manany amiko izany ianao ry Miaro a! Tsy mampaninona akory izay teny maheriny ihany fa fitiavako anareo roalahy sy fanajako fahiny ihany no mahatonga anah miezaka mikarakara ohatran'izao. Misaotra indrindra. Ary andao amin'izay ry Miaro hiasa fa atoandro ny andro a! Dia ahoana moa izany ny sakafonareo atoandro? Hum, tsy vadinao izay ka noho izany a, aza misahirana aminay akory. Dadanareo karakaraina tsara. Ary ny hevitrao ry Miaro? Tsy mila ny fanampiako? Aa! Tena mila ka! Raha mety dia apetrako aminao ny anjara variko dia mba ampiarahana amin'ny anareo mianaka. Tsy maninona ve? Tsy olana mihitsy ka! Zay ialahy ry Miaro vao tavela mandrakizay aty an-tanin'olona aty. Tsy mba mailo mihitsy. Sodokan'ny hatsaran-tarehim-behivavy dia tsy misaina intsony. Ka raha araka ny voalazan'ity fitaovana ity dia eto amin'ity vohitra ity izany no tena be volamena indrindra. Ie, ary tena betsaka izy izany an! Jereo ireto amin'ny sary ireto. Mba omeo kely ahy lesy io angady io azafady e! Olo ty ry Aro a! Ahoana e? Jereo ange itsy vato itsy e! Ohatran'ny hoe mihetsika izany ange ilay izy e! Aiza izany? Io e! Io letsy e! Sss! Mandroa lesy ny mason'ny lahy fa aiza koa nisy vato hetsika izany e! Omeo aty iny angady iny! Mandeha ve ny asa ry izy mirahalahy a? Io valio ry Miaro a! Fa raha za no miteny eo a! Hein! Mety tsy ho zakan'io rangahy be hatramin'iny antsy eny an-tanana iny angambany. F'inona mihitsy no tena mahazo an'lah ty e? Olona manontany tsotra ve lesy dia tokony hahatezitra? Manahoana dadan'i Kanto a! Milamina ve ny asa hoa e? Mbola vao manomboka ka! Mbola milamina tsara. Fa andeha ho aiza izy izany? Andeha ho eny an-tanimbary e! Hiasa kely eny indray aloha. Hay! Mazotoa ary e! Misaotra. Mazahoa betsaka amin'izay tadiavina koa nareo ry lahy. Zay koa no tsy maintsy mahazo na dia efa nampihorohoronareo aza. Mba mieritrereta lesy ry Aro a! Tsika aza nomena tany fotsiny hitrandrahana. Ry zareo tsy nangataka n'inon'inona tamintsika dia zany ve mba isaoran'i Laza e? Ka izy lty no miseho mampihorohoro vahoaka ka. Asehoko azy tsara fa efa tamin'ny andron'ny mpanjaka izany tany tsy azoko tia an'izany. Ho hitany eo tsara fa tsisy hahazo antsika izany. Dia izay izy mianakavy vao hirongatra samy hangadihady ety. Hein! Ny harem-be nefa efa azontsika amin'izay. Kay! Ay, kay, kay, kay! Maty aho. Misy inona indray ity ah? Ay! Teo amin'ny tongotra ialahy no nanatsatoka angadiko. Ka tsy hitako ve izay ataon'ny tongotra ialahy any ambanin'ny angady any e? K'ialahy variana manara-maso an'i Dadan'i Kanto letsy e! Tena mijininika ity ny raha. Marary aho kay. Oay! Toa nianjery le ty! Miaro ah! Miaro! Oay! Toran'le ty marina! Or miaro ah! Teneno aho raha toran'lah e! Tena toran'ity marina! Inona no ataoko izany? Ah! Andraso aloha fa atorako amin'ity akanjoko ity ny tongony. Andrekako! Hoditra kely sisa mitazona ny tongony. O ry lanitra o! Tena tapaka ny tongon-jandriko. Nizara roa fa voatsatoko mafy loatra, maty amarina mafy. Tapaka tanteraka! Tapaka! Fa misy inona no mikikiky ianao? Tapaka ny tongotro miaro e! Andrekiako! Fa naninona io? Dia tsy haiko fa nizara roa azy teo e! Voatsatoko ny angady ry Kanto a! Hay manao mody torana fotsiny le dity eko! Dada! Dada! Miverena aloha fa maratra mafy Miaro ato. Le dadanareo ange no nahatonga an'izao e! Variana niresaka taminy aho dia tsy hitako hatramin'ny tongon-jandriko. Ao, atsory eo ambony fandriana izy aloha ry Aro a! Kantosoa! Ahoana ry dada? Andeha maka lavenona iray sotro a! Satroka aza maratra raviny telo, tantely iray kaopy. Faingàna ianao. Eny ary e! Sitraninareo aloha izany fa aleo za aloha hanohy ny asako. O ry Aro a! Zandrinao miady amin'ny fahafatesana ve dia avelanao irery eto fotsiny? Eh eh, tongotra tapaka kely io koa ve dia hahafaty azy e? Aleo izy handeha ry Kanto a! Aza manala fa hotsaboiko izy e! Hiaro a! Hiaro o! Ahoana e? Avelao lesy ny tanako a! Hiaro a! Hiaro! Mijanona aloha. Aa, aleo aloha no miasa. Fa raha ialahy no andrasana dia ho aman-taonany maro vao hahazo volamena iray grama tsika. Ireto ary ilay fanafody ry Dada a! Hum, dia alaivo ilay fitaratra ao an'efitra ao. Dada o! Ahoana? Aza sitranina izy fa avelao fotsiny amin'izao. Hum, fa maninona kosa? Hum, tsy tiako fotsiny ny hasitranany. Fa inona koa no nahazo anao Kamsoa a? Angaha nisy zavatra nataon-dry zareo tsy zakanao? Ataoko ange fa fantatr'i Dada daholo ny zavatra niseho eto amin'ity tanàna ity e! Inoako koa fa henonao ireny teny mahery nataon'i Aroa teny an-tsaha ireny. Hay ve izany e! Dia izany ve no hamalianao fatin-drahalahiny? Dada a! Ahoana? Na ianao misafidy an'ireo vahiny tsy misy ilana azy ireo an, na ianao misafidy ny zanakao. Raha mitsabo an'io ianao dia hiala ato aho ary handeha handevo teny eny amin'ny vohitra masina. Kantosoa a! Fantatrao tsara ny fitiavako anao. Fantatrao fa tsy misy fotony ny iainako eto an-tany raha toa ianao no tsy eo anilako. Ka ataovy ary izay asaiko ataon'i Dada e! Eo moa ry Dada mba ataovy hoa! Hum! Aleo aho handeha hiasa raha izany ary e! Kantosoa. Inona ny anao? Fa maninona no tsy avelanao hotsaboin'ny dadanao aho? Satria tsy tiako nareo. Dia fihatsaram-belatsihy fotsiny izany ny fihetsikao ireny? Asa! Kantosoa, mba miasa saina amiko anie ny rahalahiko izao any e! Sady izay roalahy sisa no velona ao amin'ny fianakavianay dia ahoana ny hahazo azy raha sanatria ka maty aho? Tch! Izy ara tsy mivaky lohanao akory nahita ny tongotrao tapaka teoko. Inona koa ny irarahiako anao? Mifona re ry Kantosoa a! Mba aza avela hijaly aho noho ny heloky ny rahalahiko e! Tena mifona re e! Hitanao ity rano amin'ny tanako ity? Ie. Raha misotro an'ity ianao a, dia tsy hahatsiaro tena intsony ary afaka hefarana dia vita ny aminao. Andray kosa! Dia ho sahanao ve? Ty a! Ty sotroy haingana! Aa! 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 Avelao ary kanto a! Hisotro sa tsy hisotro? Sa dia ho poretiko kely ohatr'izao ny tongotrao tapaka io a! Ay! Ay! Avelao! Avelao! Ay! Avelao ny tongotro a! Ao fa hosotroiko ary re! Avelao any tongotro a maty a! Ay! Hanaiky ihany moa tompoko ny andro nampijaliana. Oadray! Tena variana be tery a! Hay efa alina be ny andro ary aleo mody amin'izay ka! Hum! Ka raha izao kosa aloha no mitody ao anatin'ny telo andro aho dia efa mpanakarena be a! Androany fotsiny ve dia efa iray kilao be izao ny volamena azoko? Ary asa zay raha mba nanao ao ny miaro an'izay. Hiaro! Hiaro! Otry! Fa ny saiko ve no lasa lavitra sa tena misy miantso ahy? Hiaro! Hiaro! Tena misy miantso aho ka! Fa mba iza ary izany e? Sa dadan'i Kantosoa ve? Mitady hangalatra ny fananan'ny ray aman-dreniko ianao a! Andriakiaky ô! Tena misy rivotra mangatsiaka be nge izany mitsoko izany e! Sady toa avy any aoriako any izy izany. Ny vohitra masina no otainao fady ha! Fa izy izao e! Mandrivotra be dia tsy henoko ny teninao fa mitenena mafy e! Mitodiha aty aoriana e! Mitodiha aty! Ary toa menarana, menarana volamena. Andray marina, mena maso be. Nifiny amin'izay miranirany ohatran'ny anaikitra. Aa ka! Mandroa ny masoko ka! Tsy marina izao e! Ianao ve izany miteny amiko izany e? Tsy ho afa-bela ianao sy ny rahalahinao. Aa, fa iza ianao e? Iza hoa? Saroy no anarako. Za ny mpiambina an'ity tanàna ity. Ze mitady handroba ny fananan'ny taranako dia tsy mba tsy iharan'ny sazy mamaivay. Aa, mifona re, mifona tompoko ô. Efa tara loatra e! Anio alina dia efa hihatra ny sazin'ny miaro rahalahinao. Anio alina ihany koa izy dia efa hanaraka ny ray aman-dreninao any amin'ny varotr'Imifody. Aa, tsia! Tsia re e! Ianao kosa miandry fotoana, ary ho mafimafy kokoa noho izany nahazo an'i Miaro izany ny miandry anao. Tena mangovitra ahy izany. Mitady tsy hahazaka ahy intsony izany tongotro izany marina e! Ary toa, toa, toa nanjavona ilay menarana. Nankaiza izy teo? Hiaro a! Hiaro! Iza indray re izany ry lanitra ô? Za ihany e! Miaro! Aza matahotra fa sokafy ny maso. Miaro? Oay marina fa aa toa mamirapiratra be nge ny endrik'ialahy e! Manonofy ve aho zany e? Tsia, tsy manonofy ialahy. Mitandrema ry Aro a! Atsaharo ity fitrandrahana ity fa hahita loza ialahy. Ary ahoana koa izany tongotr'ialahy izany e? A? Toa, toa tsy misy intsony fa mivadika lohana menarana koa. Miaro aho. F'inona izao e? Io e! Io ilay tongotro voatsatoka elan'ny angady io. Tapaka dia niova an'io lohana biby mahatsiravina io. Miaro aho. Inona lesy no tokony hataoko aho? Avereno amin'ny toerany daholo ny zavatra nalain'lah. Dia ndeha miverina any amintsika. Modia fa ho faty aty koa elah a! Dia elah izany ahoana? Efa tsy afaka ho aiza intsony aho letsy a! Za no sorona. Dia mbola afaka mody elah dia modia. Miaro aho! Miaro! Miaro! Lasa izy marina a! Ary aleo hody haingana fa tena mangovitry ny tahotra izany e! Toa mihetsika daholo ihany koa ny manodidina ahy. Ny hazo ihany koa. Sady ohatran'ny hoe misy biby manenjika ahy izany ange e! Ny andro koa moa ity maizim-bolana rahateo. Kay, marary ahy ange izany lohako izany e. Sady badenina aoka izany. Ohatran'ireny hoe avy nanonofy ratsy ireny aho. Dry! F'inona ny ataonao eto an-tokonam-baravarana eto ry Aro? Oadray! Hay ve ety an-tokotany za io e? Oadray! Fa angaha dia reraka mafy mihitsy no tsy tadidy intsony ny niditra tao an-trano e? Ah, fa mba manahoana aloha miaro ao e? Hum, avia ianao midira ato an-trano dia jereo. Oadray! Ary toa mbola tsy mahatsiaro tiana ihany ange izy izany e? Tch! Efa maty ary io ko. Maninona tsara? Tsapao raha tsy mino ianao e! Miala tsiny anaka fa tsy tana tsony ny ainy. Andriatiaky ô! Tena mangatsiaka be ny vatany. Tena maty. Maty ve lesy elah ry Miaro a! Dia tsy mba nanao veloma akory. Miaro a! Miaro a! Izao tokoa ilay hoe maty vao Ramalala ry Aro e! Omaly izy naratra nefa tsy noraharahiana fa lasa ihany nangady volamena. Ary sao mba ianao ary ny mpamosavy malemy namono ny zandriko e! Fa za angaha hono nanatsatoka angady ny tongony ka nahavery race be ohatran'io e! Sao mba ianao kosa no tokony handini-tena? Miaro ahy. Nahoana lesy ny teny lozan'lah? Tena tsy mampino e! Vao omaly ve tsika zay lahy niaraka teto amin'ity trano ity? Mbola niresaka tsara. Dia androany ve? Dia faty sahady ny antsoina an'lah. Mihinjitra tsy mihetsika, tsy miteny. Sao dia mba tsy rariny kosa izao e! Miaro ahy. Ny aina anaka aloka manjavona, mihelina dia lasa. Samy mbola handeha koa tsika izao. Nahoana loatra e? Nahoana ialahy ry Miaro no tsy mba nanome na dia famantarana kely akory? Izay ilay hoe no faty tsy mba mihera ry Aro a! Mahaiza mionona. Mangina koa fa aza mihatsara velatsihy eo anao e! Ka raha misy ny tena mihatsara velatsihy dia ianao e! Mody manao ranomaso manetsi-keloka fotsiny. Mba hajao ny razana fa aza laozanareo roa mifamaly eo. Ny zanako aina ange mila ady amiko eo e. Ty, misotroa aloha rano fa mila ho torana ianao izany. Mbay hoa, sao dia poizina hamono ahy koa iny. Humm. Ka ahoana ary no ataontsika amin'ity razana ity e? Ho entinao mody any an-drenivohitra sa alevina aty? Ahoana re no ataoko e? Ho entiko tsy ho vitako irery. Ajanona. Ohatran'ny manala baraka ihany. Aa, raha mety re dia aleo izy alevina aty aminareo satria raha entiko mody izy tsisy fasana anitrihako azy any. Eny ary e! Raha izany dia tsy maintsy ny fombanay aty izany no arahana. Tsy maninona re tompoko fa rehefa voalevina fotsiny izy dia izay ny zava-dehibe a! Aleo ary aloha izahay hikarakara ny fomba rehetra rehetra ry dada a! Sady izaho koa efa ho feno 21 taona ihany, efa handimby ny fitantanana ny tanàna ato ho ato. Marina izany anaka. Izaho koa ity efa azo amoron-tevana, efa tsy ho ela dia hody any an-tanindrazana. Dieny izao dia efa atombohy ny fandraisana andraikitra e. Hazavao amin'i Aro ny fombantsika. Izao ry Aro a! Izao ny fomba aty rehefa misy maty. Ny atoandro a, manao ny lahasa isan'andro ny olona, afa-tsy ny mpitarika ny fombafomba izany. Ny alina kosa, Miandry faty ny olon-drehetra tsy ankanavaka. Manana karazam-pasana roa izay, trano sy tany izy io. Koa satria ny rahalahinao vahiny dia trano no andevenana azy fa tsy any anaty tany akory. Ho afaka ihany lah zany ry Aro. Mba tsy voatazona hiambina ny razana aty ny tanàna. Zao milamina be miaraka amin'ireto harembe eto ambany maso ireto ko! Andrany any ireto dia ataoko tsy misy miangana, ary rehefa voalevina le bandy io rahampitso dia iny ihany no lasa. Miala tsiny amin'lah lesy aloha ary Miaro fa tena fananiko mantsy ny nanatsatohako ny angadin'ny tongotr'elah. Be fanahiana loatra elah ka natahorako hanimba ny tetik'asako ko! Fa tsy noheveriko hoe hahafaty an'lah kosa aloha le izy e! Mifona lesy ry Miaro a! Mifalia lesy ry Aro a! An'lah rery ny volamena be! Ary toa lasa saina izato izy? Dry, mba manaitra koa nge nareo zany e! Ka toa lasa mborona be elah ko! Aa, tsy zany fa mieritreritra ny tokony hataoko aho e! Ny rahalahiko maty. Za anefa ity voatery tsy maintsy miasa noho ny fomban-drazanareo ko! Ka ny velona anie manam-pilàna e! Ny maty tsy hiverina intsony ve no hanapahana ny fitadiavana e? Hafa mihitsy aloha ny fombanareo aty e! Matetika anefa aty ambanivohitra toy itony ny tena mitsahatra amin'ny asa aman-draharaha mandra-pialan'ny razana eo am-bohitra. Kanefa ny anareo toa avela rery ao ny maty ko! Humm, tsy irery izany izy ka! Ao Kantosoa! Oji. Dia inona izany no ataon'i Kanto rery miaraka amin'io faty io ao ka? Sao dia mba maka pouvoir kosa e? Aza miteniteny foana a! Tsy mpamosavy akory ny zanako. Eny e! Ka inona ary izany no ataony ao ka? Henoy tsara ary. Miezaka izy mampifandray ny tontolon'ny maty amin'ny tontolon'ny velona. Satria ny havelon'ny miaro mbola eto an-tany, dia Kanto no miezaka miantso ny ray aman-dreninareo efa any ankoatra hitsena ny zanany. Amin'izay mba tsy mahatsapa ho irery miaro miditra any amin'ny tontolon'ny maty. Mandra-piadanana kokoa izy raha tsara fandraisana any, dia tsy hanelingelina na hanalokaloka ny velona mihitsy. Ah, hum, izay vao azoko. Mila fahanginana zany kanto ny miantso ny maty dia zay no mahatonga ny hoe tsy asiana olona ao an-trano na iray aza. Izay indrindra. Mety kosa izany ka. Ary aleo amin'izay mba hanomboka amin'ny asako fa toa vokisanao resaka eto fotsiny ko. Mazotoa ary e! Za koa hamonjy ny lasako fa efa atoandro be ny andro. Telo kilao. Mpanakarena lesy ialahy ry Aro a! Volamena telo kilao be zao. Hum! Atre! Ary inona io manjelanjelatra be io izany? Toa ohatran'ny misy mitaratra amina vakim-pitaratra izany ety amiko ity ka! Ry amin'ry vato be ry toa misy ohatran'ny misy olona mipetraka. Andraso hoe antonona fa toa mitady izy tsy hahita. Izany no ianarana tsilovina? Eh! Haninona aty ianao io? Maninona any tsilotsilovina e? Sa mitady ady amiko? Ry! Ary toa tsy eo intsony ilay olona fa lasa aiza vetivety teo. Andraso hoe fa misy soratra menamena be eto amin'ity vato ity. Hiaro ny rahan-drahalahinao no nanoratako eto. Efa nampitandremina ianao saingy mafy loha. Noho izany hihatra aminao ny sazy sy ny alahelon'ny razana. Ny vohitra masina nozimbazimbainao noho ny fitiavan-karena. Ny tranoko, ny vato masina no adinao tamin'ny milim-bazaha. Ho avy aminao ny tsy mety. Saroy ilay menarana volamena. F'inona ny dikan'izao e? Dia ho sanatria ho marina ve izao zavatra hitako izao e? Sa kosa ve manenjika ahy ny eritreritro tamin'ny nahafatesan'i Miaro? Ah, tonia aloha ialahy ry Aro a! Mitonia aloha. Akipio aloha ny maso dia sokafika raha mbola eo ireo soratra io a! Dia mila mailo ialahy fa. Fa raha tsy eo intsony dia manonofy ialahy zany. Zay. Dry. Toa tsy nisy ninininona. Ss. Ny saiko mihitsy rangahy no tsy milamina. Dry. Ary toa nody sahady? Ah, tsy nilamina ny saiko dia nody aho e. Fa tsy nilamina ahoana hono ny sain'izato Ihary kely e? Zaza atao an'izany e! Fa inona hono ny olan'izato izy ary e? Maty ange ny rahalahiko e! Dia fanontaniana tokony hipetraka ve izany fanontanianao izany? Asa aloko! Fa raha ny fahitako ny endrikao ange dia tsy dia ny fahafatesan'ny zandrinao loatra no manahirana ny sainao fa zavatra hafa mihitsy e! Humm, mba misy fanontaniana kely apetrako aminao ity e! Humm, alefaso ary! Fa ty sary menarana ambonin'ny tolanan'ny olona eto aminareo ty ve izany Misy sa zavatra noforoninareo fotsiny? Fa inona moa izany no mahatonga anao manontany an'izany ka? Angaha nisehoany izato izy? Mahagaga koa ny nareo ko! Fanontaniana ange no apetrako dia fanontaniana koa no valiny e! Eh! Io menarana io tompoko a! Dia mpiaro ny tanànanay. Tena misy io fa tsy noforonina akory ary volamena no mandrafitra ny vatany manontolo. Dia afaka miteny toy ny olombelona ve? Ie! Miteny ohatrantsika izao izy satria misy fanahy ao anatiny. Anankiroa izao ry zareo ny mpiambina ny tanàna eto. Ny iray menarana lehibe, izany hoe ireo olona efa nahazo taona maty no ao anatiny ao. Ary ny iray kosa menarana kely fa volamena koa an! Dia ireo zaza maty rehetra teto no mandrafitra azy. Izany ve ry kanto tsy hampitahotra? Ny mpanao ratsy ihany no matahotra an'izany ry Aro a! Dia hono hoa, Miaro izany izao makaiza? Satria izy mantsy tsy iray raha aminareo ko. Mbola miantso an'i dadanareo sy ny mamanareo anie za haka azy e! Fa tsy azoko hoe manina no tsy maheno ahy mihitsy ry zareo. Fa hono hoa e! Fa maty novonoinao angaha ny ray aman-dreninareo? Fa ahoana koa raha ny nahafantaran'ity an'izany e? Dry! Fa toa mangina tamiko izato izy! Hum! Avy hatrany dia hitako eo amin'ny masonao ny valiny. Eh! Izaho no namono azy ireo dia haninona ianao e? Oh! Toa milaza ny tsy hanontaniana ry Tony e! Za ange tsy nanontany hoe iza no namono azy e! Hum! Mafy ity te hanan-karena ity ry Aroka a! Mampanaonao foana mihitsy. Tsy misy idiranao rangaha zany e! Hay kay izany no nahatonga an zareo sarotra antsoinako satria mbola tsy mandry am-piadanana any amin'izay misy azy any. Maty feno alahelo. Dia efa miomàna koa ianao fa hanalokaloka anao foana io rahalahinao io satria tsy misy toerana ho azy any ankoatra. Moa ny ety an-tany tsy misy tia azy koa. Heverinao fa hampitahotra azy ve izany fampitahoranao izany? Tsy fampitahorana izany fa fampitandremana e! Raha za teo amin'ny toeranao, naleoko aloha maty e, mba hamarina mafy. Fiainana mbola mamy be zao ve ry Kanto dia ho laozako fotsiny a! Aza mirediredy. Kanto, avia aloha aty an-trano fa tonga ao ny ray aman-dreniny Miaro. Ah, ho avy ary dada a! Hum, aza adino ny mametraka an'ity lambamena sy varahana ity eo amin'ny andronao. Zay, miakara eo ambony fandriana ndry dia akipio ny maso. Manahoana dada sy mama Miaro? Kantosoa ny anarako. Za ny hanatitra ny zanakareo aty aminareo. Io izy io, efa vonona hanaraka anareo aty. Ento izy, tiavo izy, omeo izay ilainy izy ary aza avela hanelingelina ny havany. Fantatro fa mbola tsy manana toerana any amin'ny tontolonareo any nareo saingy efa misy an'i Miaro hanampy nareo. Mino koa aho fa tsy ho ela dia hanatrano nareo. An? Ahoana? Ah, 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 ka! Kanto, Kanto a! Mifoha zanaka a! Kanto a! Fa misy inona e? Kanto! Mba akao rano aro a! Andraso ary e! Ty le rano. Kanto soa, mifohaza ny zanako. Miverena aty amin'i Dada. Kanto a! Dada? Dada? Ao, ao aloha, miverena. Miverena dia sotroy ty rano ty. Misaotra. Fa inona no tranga ry Kanto a? Nisy inona? Izany ry Dada fa tena mijaly izy mivady ray aman-dreny miaro a! Izany ve? Tsy misy toerana hitoerana e! Dia nangataka izy mba hampidirana azy ho fianakaviantsika. Inona? Aa! Tsy mety izany ka! Tsy azo atao izany! Fa ahoana koa izany e? Mangataka ho fianakavianareo ahoana koa ry zareo? Olona efa maty ve mbola mila an'izany ihany e? Dada ô! Maninona anefa raha afindra ao amin'ny Kiakisaroa ry zareo e? Tsia ry Kanto a! Tsia! Tsy mahazo manao an'izany isika. Olona tsy fantatr'ireo no ampidirina ao amin'ny Kiaky e! Ka dia hirenireny foana eny ary ve ny fanahin'ny zareo e? Aa! Afaka mba misy manazava amiko ny zava-mitranga ve nareo mianaka azafady? Ehy! Mangina aloha! Nandana mihitsy mivoaka! Ka fianakaviako ange no resahanareo e! Manan-jo mba hahafantatra aho! Dia menoa izany ko! Dia ampiasao koa ny saina, Dada a! Ahoana e? Mampalahelo be ange hoa ry zareo e! Mba hitadiavo vahaolana moa ry Dada ka! Hum, aleo fa hijery izay azoko atao ihany ary aho. Ah, misaotra Dada. Fa tsy mampanantena n'inon'inona anao aho an! Eny ary e! Izay, ary matoria kely aloha fa tena reraka be ianao izany, sady tsembon-dratsy vetivety teo. Hiaro a! Eto aloha ialahy eto akaikin'i Miaro eto. Azo ilaozana mihitsy izy na dia iray segondra aza an! Dia ahoana koa raha te hipipi ako? Dia ataovy ao anaty pataloha. Antsoy aho raha te hivoaka kely ialahy e! Ary ndeha Kanto ao an'efitra amin'izay. Kantosoa! Kantosoa! Kiaky Saroy! Ahoana kay izay? Try, try. Fa, fa toa tezitra be ianao fa inona no tsy nety nataoko? Be loatra ny ota fady nataonao androany e! Notantarainao tamina vahiny tsy misy fotony io ny fiainantsika, ny fombantsika. Tsiambaratelon'ny fianakaviana no naborakao tamin'ny olona tsy toa fa tsy volovolonao akory. Mifona re ary Kiaky a! Mifona aminao aho, dadabe sy bebe a! Mamelà ary mamelà anareo! Tsy maintsy mihatra aminao ny sazy ry Kanto a! Tsy maintsy ampiharina aminao ny dinan'ny menarana volamena sy ny tsinin'ny vohitra masina. Andray re ry Kiaky volamena ô! Mamelà re ny heloky ny taranakao e! Mba mamelà re e! Sokafy ny vava! Hao! Sokafy hoa ny vava! Kiaky a! Fa ataonao inona iny vy maranitra iny? Sao toa vy avy natono mamay be? Hehe! Mangina fa ho esorina ny lelanao! Amin'izay tsy afaka miteny n'inon'inona intsony. Tsia! Maty aho! May vavako e! Vonjeo! Hiaro a! Avia aloha fa mila miresaka amin'lah. Fa ahoana e? Mbola manana zavatra mifandraika amin'ny ray aman-dreninao angaha ianao? Zavatra inona? Akanjo nanaovany fahavelony ohatra. Ehe, fa any Antananarivo. Za kosa aloha tsy handeha haka an'izany dia hoe hiverina aty a! Hay! Dia tsy misy azo atao izany mba hamonjena azy ireo. Ka olona efa maty k'inona intsony no vonjenareo e? Hein? Ao anatin'ny paosin'i Miaro ao misy ny peratra mariazin'izy mivady. Fa le izy aloha tsy volamena. Hum! Raha volamena ve izay tsy efa tao am-paosin'ny lahy e? Zay aloha dia marina e! Io ary mba alaivo. Andraso ary aloha e! Ein, reto. Misaotra. Afaka mba mivoaka kely ve lahy aloha? Ka za mba te hijeriko sao mba afaka ataoko any amin'ny ville any izao ataonao izao ko. Raha hijanona eo ialahy dia tsy ilaiko miteny na ary. Voaray sefo! Dry. F'angaha mila matory ohatran'ny maty toy izao nareo? Rehefa tsy mahay mangina ialahy dia ndeha mivoaka dieny izao fa manimbazimba zavatra ka. Ao fa hangina ary aho e! Miantso anao ary Kiakisaroy, miantso anao ny taranakao ka mba tongava re, Kiakisaroy ô! Mila anao ny zanakao ka mba hatreo re! Nahoana no nasainao nanimbazimba ny tranoko ireo vahiny ireo? Tsy laitra norarana ry zareo ry Kiakisaroy ô! Nanakana ihany aho fa tsy nohenoin-dry zareo. Ka nanenina raha notaperina ny ainy e! Naleonao ry zareo nanota fady teo amin'ny tranon'ny razanao. Mifona dada sy neny a! Mifona i Kiaky sy neny be! Mifona a! Dia inona koa ity loza nataon'ny zanakao inona a? Naninona indray koa Kantosoa e? Tapitra ny tantarainy tamin'ny aro, lehilahy tsy vanona io daholo ny tsiambaratelon'ny Vohimasina. Aza tezerana re izy ry Kiaky ô! Mbola zaza tsy vory saina anie izy iny e! Eh eh! Tsy maintsy saziana izy ka! Izay manota fady eto amin'ny taniko tsy maintsy misotro ny ngidin'ny hatezerako! Kiaky ô! Aleo izaho no hizaka ny ngidin'ny hatezeranao fa avelao ny zanako re! Aleo fa ho entiko ny anjara ziogany. Efa tara loatra! Efa nesoriko ny lelan-janakao! Ah! Eny hoa! Amin'izay izy mangina tsara! Tsia kosa re ry Kiaky ô! Tsia a! Mba avereno aminy ny lelany dia alaony aho no solony. Kiaky ô! Mba milela-paladia anao re ny zanakao e! Tsy mety izany, tsy mety! Samy manana ny anjarany ny tsirairay. Fa lazao ahy aloha, lazao ahy ny antony niantsoany ahy fa efa kely sisa ny fotoana ahafahako mijanona eto. Tsy izany ry Kiaky fa Inona? mba mila trano itoeran'ny ray aman-dreniny miaro fa tsy misy mampandroso any ankoatra any dia mivezivezy mampahonena. Eish! K'inona no iraharahiako an'izany e? Mba omeo toerana kely eo aminao re ry zareo ry Kiaky ô. Ka izao ary, raha hampandroso azy aho dia haterinao ry zareo. Dia ahoana ny zanako raha maty eo? Kiaky saroy ô! Aza mbola mandeha aloha! Aza mbola mandeha aloha e! Kiaky saroy a! Dadan'Kantosoa a! Mifohaza amin'izay fa mampitahotra be rangaha ny paozinareo a! Aiza Kantosoa? Fa tsy nareo ihany ve no nandefa azy natory eo e? Hein? Ty aloha ny rano sotro fa ohatran'ny tsembo-dratsy mihitsy koa nge nareo zany e! Aiza Kantosoa a! Aleo aho aloha any aminy. Tena mba fianakaviana hafahafa koa reto ka! Metimety an'lah mody ry aro dia mbola tsy mifindra amin'lah ny aretin'ireto. Dadan'Kantosoa, tena ohatran'ny hametra-beloma angamba fa tsy mety amiko intsony ny aty aminareo e! Dia ahoana io zandrin'lah io? Tsy eto anareo fa efa tsy ilako intsony e! Mandehana koa fa zay koa tsy mila an'lah. Veloma mampamangy any amin'ny kanto any e! Kantosoa a! Kantosoa ô! Ahoana dai ry dada? Kanto, kanto, ny zanako marina, fa toa, toa mihoson-drà be ny tarehinao anaka, andrikaky ô, ny zanako marina! Andray, Dada! andray! Dada! Tena tsy mahay miteny intsony ny zanako! Ao aloha fafana ny tarehinao. Dada, dada tsarovy, netory ny lelako, voatady aho dada. F'inona izany teninao izany anaka? Tsy misy fantatro ange izay lazainao e! Malala dada, mijaly. Ahoana? Andraso fa hijery fanafody ho anao ary aho e. Dada. Izay fa manazava ny teninao anaka. Angaha niverina ny lelanao? Ie. Lasa angamba i Aro matoa naverin'i Kakisaroy ny lelako. Ie. Efa ela be izy nandeha ka. Fa na izany aza mbola manaintaina ny ato vavako ry Dada a. Aleo fa hikarakarako fanafody ny zanako an. Ary nanao ahoana ny ray aman-dreny Miaro? Aa, tsy nanaiky ny hampiantrano azy ireo Saroy. Ao indray kosa e. Lozako aloha ianao fa ho any an-tsaha hitady ravinkazo hanasitranana ny aty vavanao e. Asa ela any ary Dada e. Dia mba hitondra hoditra karlena ange za e. Ataonao inona? Iza no torana ho velomina amina odikary? Misy ilako azy fotsiny ka. Eny indray ary ko. Izay sahady dada dia miverina kay e. Hein, reto ny hoditra karinao. Misaotra. Fa zao dada a. Ahoana? Nanonofy zavatra hafahafa be ho'a za tamin'ny alina e. Asa inona no mety ho dikan'izany? Hoe ahoana izany? Nisy olona roa maty izany hono teo anatrehako. Avy eo hono a, nisy nibata tampoka dia natsipiny tao anaty rano be izany. Tsy afaka nanohitra akory. Efa teo am-pialana aina aho hono no nisy olona fantatro namonjy ahy dia ny ampitson'io nisy lehilahy tonga tao amin'ilay olona namonjy ahy hoe haka fa zokiko hono ry zareo. Humm, efa akaiky ny fotoana. Fotoana inona ny akaiky ry dada? Efa roa andro sahady izay no niverenako taty Antananarivo a. Tena lasa nanankarena be tao anatin'ny raim-pimaso kosa ialahy izany ry Aro a! Raha izay fampitahoran'i Dada Kantosoa izay aloha no narahana dia nahantra velona teo foana lahy e! Izao tsy misy mahazo an'lah akory. Aa! Ary aleo amin'izay hatory amin'izay fa hanainga vao maraina ny fiaramanidina andehanako rahampitso. Hiaro! Hiaro! Otry! Ary toa misy miantso ange aho izany e! Iza koa no mba mitady amin'ity andro alina? Hiaro aho! Hiaro! Andraso aloha handeha hamoha trano aho. Otry! Ary toa tsy misy olona akory ange ato ivelany ato izany e! Ssss! Mba nieritreritro fotsiny kosa angamba no lasa lavitra ko. Hiaro! Hiaro rahalahiko! Fa tsy feon'i Miaro ve izany e? Dia tsy tadidin'ny lasa ady ve letsy ny feo an'i kambana amin'lah? Miaro a! Fa angaha lah tsy maty indray e? Ary aiza ialahy izany? Efa maty aho letsy a! Tsy elah ihany ve no nahita an'i Tsotra teo am-pandriana an-dry Kantosoa e? Ka inona ara no ataon'lah aty e? Fa aiza ialahy izany? Mba mamangy ny rahalahiko ako. Andraso fa hanantona aho. Aa, aza manantona akory ialahy ka. Mandehana mody any amin'izay misy an'lah any e. Sokafy ny mason'lah fa aza mikipy e! Ngah tsy mba te hahita ahy mihitsy ialahy? Oay! Toa mamanala be ny lamosiko. Matahotra lesy ry Miaro fa mandehana amin'izay ah. Za tsy hiala eto zany raha tsy mahita ahy elah. Ao ara fa ho sokafako ny masoko e. Andre kaiky io. To, to menarana be. Me, menarana volamena. Mitovy amin'ny hitako tamin'ny vohimasina koa. Ary Andriamanitro. Mitsangana ny lohany, ny masony mivandravandra, ary ireto nify miranirany. Maty ary elanitra ô! Loza! Loza ity marina! Ity fa manatona ahy. Aa! Aza maka aty e! Matahotra aho e! Ary toa latsaka anaty pataloha ny pipi ry Aro a! Ngah niverina zazakely zato izy? Fa. Fa, fa, saroa ve io sa miaro e? Miaro ihany letsy a! Le nitsatohan'lah ny angady noho ny fitiavan-tenan'lah! Tonga hamaly faty. Hamaly faty an'i dada sy neny ary hamaly faty ny tenako koa. Aa, aa, vonjeo e! Vonjeo e! Menarana e! Bibilava be re olona e! Tsy misy maheno elah na dia hitoreo mandra-parain'ny andro eo ary e! Avelo aho lesy ry Miaro a! Aza manantona lahy! Kay! Ay! Maty aho! Voakaikitra ny tongotro! Mandeha rà be! Mitsinika ny rà-tongotro marina! Ary toa kanosa be zato izy ka. Mbola aiza lty ny hahazo an'lah? Mbola ho avy eo kosa roa fa aza maika lah. Aa, mifona re ry zandriko a! Mifona lesy ry Miaro a! Efa tsy miaro tsony ny manoloana an'lah ry Aro a! Efa le menarana volamena. Ary aza mbola mitomany aloha fa mbola tsy tapaka anie ny tongotr'elah e! Mbola ratra kely fotsiny io. Manaintaina ny tongotro ry lanitro ô. Ka ay! Ny tarehako! Ka ay! Ny tarehako e! Voakaikitra indray ny tarehako. Maty aho! Maty aho! Maty aho tarehako! Tsy maninona izany letsy io ah! Rahampitso ihany io dia sitrana. Ny vola hitsaboana ve no tsy misy e? Andray marina, ty ra. Ra be mameno ny tavako. Ny tongotro koa amin'izany tsy mitsahatra mandeha ra be. Zay ialahy vao ho faty ry Aro a. Zay aho vao tena ho faty marina. Andeha letsy a! Rahampitso indray mihaona. Saroy indray no tonga eo rahampitso. Inoako izy fa tsy hampijaly an'lah loatra a! Mety efa tsy tezitra intsony izy izay tamin'ny nanimbazimban'lah ny vony sy ny vato masina fitoerana. Miaro, nifohaza amin'izay feo fa maraina anie ny andro e! A, a, Kantosoa, fa aiza izany? Aty am-paradisa sa? Mbola eto an-tany ianao e! An? Fa angaha za tsy maty indray ka? Mbola tsy maty ianao. Torana fotsiny nandritra an'izay efatr'andro izay. Hum, tsy azoko. Fa ahoana e? Tsy ianao ihany ve no namono ahy nanome poizina ahy e? Ny fiarovako anao no nanaovako an'ireny ry Miaro a! Hum, vao maika maizina tanteraka amiko ny zavatra rehetra ka. Hazava aminao miandalana eny ihany izany fa aza maika ka. Ary aiza i Aro? Efa lasa nody any aminareo izy. Lasa niakatra any Antananarivo. Hay! Ary dadanareo aiza? Ato an'efitra letsy ah! Mbola mikarakara ny sakafontsika e! Ah! Tena ohatry ny efa ela be ihany tsy velona ah! Hum! Efatr'andro tsy nahatsiaro tena kosa ange elah e! Rariny raha ohatra ka ho hafahafa amin'lah ny miverina eto an-tany. Ary izaho aho tamin'ny alina ohatran'ny hoe nivadika bibilava volamena izany. Ohatran'ny nampitahotra an'i Hary tao an-tranony izany koa. Sa nofy ratsy fotsiny angamba e? Izany ve? Marina e! Tena marina! Dada, inona kay no dikan'izany nofiny izany? Le hoe nivadika bibilava aloha an! Niova hevitra angamba Saroy ary nanaiky ny hampiditra ny ray aman-dreniny Miaro ho isan'ny fianakaviamben'ny menarana volamena. Mety nanaiky an izany ny razambe antsika ry dada ny handray ny fanahin'izy mivady hitoetra amin'i Saroy e! Zay aloha ilay hoe niova bibilava. Fa le nampitahotra an'i Aro indray an! Misy zavatra hahazo an'i Aro atsy ho atsy. Mety hoe onitry ny nanaovany tsinontsinona ny vato masina fitoeran'i Saroy. Fa iza le Saroy? Dia maninona ny ray aman-dreniko? Humm, tsiambaratelo tsy afaka avoaka izany ry Miaro a! Tsy misy n'inon'inona azoko fantarina mihitsy izany e! Ary aleo ary za hody raha izany ka! Humm, aleo rehefa salama tsara ianao vao mandeha. Sady tokony ho jerena koa ny ao anatinao sao dia mbola misy tsy milamina. Aa, efa salama ka! Inona koa moa no tokony tsy hampilamina ny ao anatiko ao aminao ka? Manahaka an'i Soso dia hihatra amin'i lahy ihany koa ny hatezeran'i Saroy e! Ilay tompon'ny tany nitrandrahan'ny lahy sy ny rahalahin'ny lahy iny. Ka raha sanatria ka tezitra amin'i lahy koa izy dia hahita loza be elah raha miala eto. Fa raha mijanona kosa ianao a, dia afaka tsaboina i tsara. Fa maninona zany no nivonjenareo kanefa i Aro tsy nampianareo akory ka? Ka efa mainty be ny fo amam-panahin'i Aro ka tsy voavonjinay intsony e! Efa namono olona izy, ary mbola saika namono anao ihany koa aza. Namono olona ahoana koa? Iza nefa ny vonoiny? Ô ry Miaro a! Fa angaha mbola tsy fantatrao fa izy no namono ny ray aman-dreninao? Ahoana tsara? Izany? Hay! Ary za izany no nahatonga niteny taminy hoe tonga hamaly faty an'i dada sy neny tamin'ny alina iny. Ary izy koa aza efa niteny an'izany tamiko fa za tsy nino. Humm, tena tsy nampoiziko ka. Tia harena be loatra ny rahalahinao ka lasa nananao foana ny farany. Raha azoko tsara anie izany dia mety hijaly be mihitsy i Aro e. Humm, ny tena tsy roa aman-tany aloha ny fijaliana mety hihatra aminy a. Ary nga tsy mba azo atao ny mampiomana azy ka? Efa nampitandremina izy talohan'ny nitrandrahanareo mirahalahy, asa raha tsaroany lahy, ka rehefa eo izy no tsy nihaino dia tsy misy azo atao aminy intsony. Misy zavatra tadidiko indray. Inona? Teneno haingana. Tamin'izaho mbola tsy nahatsiaro tena iny dia nanonofy zavatra hafahafa izay koa. Zavatra hafahafa ahoana ry Miaro? Rehefa novonoin'i Aro hono ny ray aman-dreninay dia nisy zazakely eo noraisiny ary natsipiny tany anaty rano. Avy eo nisy nahita ilay zaza dia ohatran'ny hoe nifankahita izaho sy ilay zaza. Efa lehibe taty aoriana. Mba lalina kosa izany e! Vao tsy ela akory nefa ny ahy no ohatran'ny nanofy ohatran'izany koa ange e! Marina hoe? Tena marina e! Mitovy tsy misy valaka amin'izany koa ny ahy. Dada ô! Inona kay no mety ho hevitr'izany nofy izany? Tsia! Dada raha lasa tsy mivolana akoriko. Fa misy inona ary? Mety tsy henony angamba ny fanontanian-driko. Sao dia noana aloha ianao io e? Ie! Tena noana be mihitsy aho. Andraso fa alaiko ny sakafo efa nokarakarain'i Dada ho antsika. Sao dia mba misy hanampiako an-dry ary e? Ary toa niverina amin'ny laoniny ny tongotro tapaka aloha e! Ohatran'ny hoe tsy naninona izany mihitsy. Izao ve ianao vao tonga saina amin'izany e? Ka variana be aho teo ko! Fa le nanitsaka tany dia henoko badenina be. Zay vao tadidiko hoe voatsatoky ny angady. Sy efa nisilaka roa mihitsy izy io. Nisitran'ny daty io ry Miaro a! Ay! Reto aloha ny sakafo e! Avia mihinana. Misaotra akia, mazotoa. Misaotra. Fa maninona ary aho no toa tia be an'ity Kantosoa ity e? Vao nahita azy voalohany aho dia toa nahatsiaro sambatra izany. Ary izao aza aho toa tsy te hody intsony, te hiaraka aminy foana. Mba inona ary no maha lasa saina an'i Miaro ohatran'izao? Mahafinaritra aloha izy e! Mba tiako ery izao raha mijanona aty foana izy. Mahatsiaro sambatra misy namana izany aho misy azy eto anilako. F'inona aloha no maha lasam-borona an-dry akia? Elah ary no ohatran'ny lasam-borona be ko! Lasa saina fa tsy lasam-borona izany ko! Mitovy ihany izany ko! Ô ry Tsaky Saroy a! Mba hazavao ny saiko. Fa misy inona e? Inona no mampiasa saina anao ohatran'izao? Efa fantatrao ny mampiasa ny lohako e! Hoe nanaraka anay aty amin'ny menarana volamena amin'izay ianao satria nihaona amin'ny tena fianakaviany Kantosoa, izay? Izay indrindra. Dia mba ahoana io zanako kely io? Mbola tsy mahaleo tena akory ange izy e! Ee, efa eo miaro anadahiny e! Tsy misy tokony hatahoranao ny amin'izany. Ary ny tanànantsika e! Ahoana ny hiafarany raha toa ka manapa-kevitra ny hody any amin'ny tanindrazana izy? Aza be fanahiana ianao hoa, tsy handao an'i Vohimasina velively Kantosoa. Tianao ohatry ny ray niteraka azy izy, ka izay rehetra fangatahanao aminy dia hataony avokoa. Mahazo matoky ianao e! Raha nareo moa no miteny dia mino aho e! Fa izao kosa ry Kakisaroy a! Dia ahoana izay? Aleo mba hiara-hody amiko ao amin'ny menarana volamena ny ray aman-dreniny Miaro, ray aman-drenin'i Kantosoa ihany koa moa izany. Eny anaka, noho ny soa nataon'i Kantosoa taminao dia ekenay ny fangatahanao. Ny andro ialanao eto an-tany no hidiran'izy mivady ao amin'ny fivondronamben'ny fianakaviantsika. Hay kosa, misaotra anareo e. Fa hono hoa? Mbola ahoana ihany e? Ahoana ny fomba hitenenako amin'izy mianadahy ny marina, indrindra fa i Kantosoa? Izy mihevitra hatramin'izay hoe izaho no rainy ary efa maty ny reniny. Tantarao azy fotsiny re fa aza dia mampiasa saina be amin'izany ianao e! Tantarao azy ireo ny fomba nahitanao azy dia izay! Dia rahoviana aho izany no handeha? Ah, rahampitso hariva. Tsy hihinana mantsy ny volana rahampitso hariva. Afaka mamindra ny fahefana soamatsara amin'i Kanto ianao. Rehefa vita ny famindrana ny fahefana hitantana ny tanànan'i Vohimasina dia alainay amin'izay ianao. Humm. Tena malahelo mafy ahy izany. Ohatry noho ny amin'i Kanto ve? Izany indrindra e. Ka efa vita ary ny adidina ato aty ambonin'ny taniko. Tsy misy ilana anao intsony any. Ka tsy aleo manatona ny ray aman-dreninao amin'izay? Angaha koa moa dia manan-tsafidy aho e! Rehefa anjarako ny ho faty dia tsy maintsy manaiky aho. Ary andeha mody amin'izay izato izy e, fa efa mitaintaina ny zanakao ao an-trano. Sady izay koa mbola misy asa mila vitainay. Eny indray azako, mafy amiko izao handao anao izao anaka. Ary mino aho fa toy ny varatra milatsaka ao am-ponao ny haharenesanao ny fahafatesako. Eh, atao ahoana moa fa. Izao ny lalam-piainana. Tsy afa-manoatra na izaho na ianao. Alina indray ity ny andro. Manomboka sahady izany tahotra izany ka. Aza hitako ka mbola miverina aty indray ilay menarana volamena iny. Izay mantsy ny tenin'i Miaro omaly. Anaharany fotsiny aty mba nanatona ny namako aty fa omeny efitrano manokana ihany. Ny tena koa moa lehilahy tsy sahy hiteny hoe aleo za mba hatory eo akaikin'lah eo. Hum! Tsy hihevitra izy hoe misy fahavoazana ara-tsaina ah! Ah! Ary aleo akipy haingana amin'izay ny masoko ah! Sitrana eo mba mahita tory aloha. Iaro! Iaro! Toa matory sahady zato izy! Nga matahotra? Zay sahady fa tonga. Mifofofofo mampivarahontsana ange izany rivotra izany e! Ohatray! Ary toa mivoha azy ny varavarankely. Njay, njay indray ilay hatsiaka be. Tena tora-kovitra izany. O ry lanitra o, mba vonjeo re ahy e! Kely aina ohatr'izao tonika ny vato masina ny jono tsy miafina. Andriatsiaky ô! Midorehitra tsy misy ohatran'izany ity bibilava ity. Mamoaka vainafo mivaivay ny vavany. Ny vatany amin'izany mandady manaraka ny fandriako. Aa! Tsia! Tsia e! Mifona re e! Mifona e! Mba mamelà ahy re e! Anio alina no hovitaiko ny momba an'lah! Mba mangataka re tompoko ô! Aza vonoina re ahy e! Za ange tsy namono anao e! Tsy namono an'lah fa nanimbazimba toerana masina! Tsy nanaja ny razambe ny mponin'ny Vohimasina! Eny e! Ka efa mibaboka re e! Mba mifona re e! Eny Allah! Kay! Ay! Ah! Maty aho! Maty an-kiboko! Notorahan'ny vaingan'afo be! May ahy e! May ny kiboko e! Andriamanitro! To, to goaka, goaka be ny kiboko! Ny tsinaiko marina! Miboraka ny tsinaiko! Maty ahy e! Maty ahy e! Avereno any amin'ny toerana nangalan'i se azy ny volamena rehetra nalain'i se tany Vohimasina ireo, raha tsy izany mbola hipiton'izao ny fahoriana hihatra amin'i se. Ka, ka efa namidiko anie ny ankamaroan'ny entana azoko tany e. Eh eh, tsy te hahalala an'izany aho ry a! Atery fotsiny ny anay dia izay. Eny re tompoko. Zay fa niverina nikatona daholo ny varavarana. Nanjavona koa le menarana be. Ary amin'ny fomba ahoana no hanangonako ny roa volamena efa lavo ireny? Amin'ity kibo vaky. Sady afa-baraka an'ilay namako fa nandeha nampandriana noho ny tahotra. Loza ity marina. Tena ela nitoratorahana aty ka nahavoa-maso nangatra. Aleo aloha fatorana amin'ny lamba ity kibo ity fa tsy mitsahatra miboboka ange izany raha izany e. Zay, zay kosa kay. Dada, mifohaza f'efa atoandro ny andro ange e! Ah! An? Maraina sady ve? Ie, efa marainako. Angaha tsy handeha hiasa any an-tsaha hono e? Ny ankamaroan'ny olona ary efa nandalo nanontany asa tato amintsika teo. Aa! Tsy hiasa androany ka. Dry, fa angaha marary dada? Ah, ndraso ary aloha fa hitady fanafody aho e! Inona no marary anao? Humm, tonia ry anaka. Tsy marary atsy akory. Mba te hanao fety miaraka aminao fotsiny aho e! Fety? Fa fety inona ry dada? Manahoana nareo mianaka? Salama tsara fa misaotra. Natory tsy ary Miaro o! Tena tsy nahatsiaro an'izay ambonin'ny tany mihitsy aho ko. Mipetraha aloha elah ry Miaro a! Misy zavatra ho lazaiko anareo mianadahy. Andraso vetivety ary aloha fa hibata an'le mangahazo ao ambony fatanao aho e! Sao dia ho may eo le izy. Efa eto ary aho dia lazao amin'izay ny resak'i Dada e! Euh, izao ry izy mianadahy a! Eny tompoko. Misy tantara ho tantaraiko anareo ty ka henoy tsara. Ny ny olona amin'ny alina no mitantara angano fa ny an'i Dadan'i Kantosoa kosa amin'ny maraina. Dia ahoana izao raha matory atoandro eto izay? Tena misy itovizana be elah sy Kanto ka. Mahita fampihomezana foana, eny fa na dia amin'ny fotoana mahatezitra aza. Ka izay ange ry Dada no ohatran'ny tsy afoizako azy io e! Ahoana hozy ndry teo? Humm, tsy niteny n'inon'inona aho. Ary hay kay mba tsy mahafoy ahy koa kanjo. Tsy za irery izany no mitepy fitiavana fa izy koa mba tia ahy. Kanefa ilay fitiavana ato am-poko tsy fitiavana toy ny an'olon-droa mpisipa fa hafa mihitsy. Mba inona ary izany? Ka izao ilay izy ry anaka. Eny ry dada. Eny tompoko. Indray andro an, fony izaho mbola zatovolahy sahabo 20 taona teo, nandeha nanjono teny amoron-drano toy ny fanaoko isan'andro aho. Gaga sy talanjona aho nony nahatsapa fa nisy nisintona ny fitako. Zavatra mavesatra aok'izany no nisintona azy avy ao anaty rano. Dia inona ilay zavatra ry dada? Aza tapahan-driako aloha ny teniko e. Nanezakezaka mafy ny hampiakatra ny fitana aho ka nony farany tafakatro ihany. Akory ny hatairako nahita voay be. An? Izany ve tsy mampitahotra? Efa hoe aza tapahana ny teniny fa ndry koa izany e! Ka za ange mba liana dia manontany e! Fa ny tena nahatalanjona ahy dia ity, voay maty ilay izy. Voay maty ve dia nihinam-pitana? Jereo indray fa miaro indray ny manapa-teny an'i Dada. Ka za ange mba liana dia manontany koa e! Aa, sarotra tenenina ohatran'ny zazakely nareo dahy reto ka. Aleo fa tsy tohizako intsony ny tantara. Tohizo ry Dada a! Tohizo ka! Eny ary. Nentiko taty an-trano ilay voay avy eo. Nanontaniako ny ray aman-dreniko ny mety ho fambara nentin'ity voay maty ity. Dia hoy ny raiko hoe, Vakio ny kibony dia ho hitan'lah ny hafatra nentiny. Dia ahoana? Nony novakiako ny kibony dia indro zazakely menavava no tao anatiny. Maty koa? Aa, velona aina soamatsara. Ohatran'ny hoe tsy mampino. Sa kosa aloha angano izany e? Aa, tena zava-misy izany fa tsy angano e. Nalaiko ilay zaza dia natolotry ny reniko fa tsy nanaiky hitaiza azy izy satria vao tsy ela akory izy no niteraka ny zanany farany. Fa dadanay no nampirisika ahy hitaiza an'ilay zaza. Dia noraisiko toy ny zanako moa izy satria izaho no nahita azy ary notezaiko sy nokolokoloiko tsara dia izao izy efa lehibe izao. Dia aiza izy amin'izao ry dada? Io mipetraka eto anoloako io izy. An? Za ve izany? Eny ry Kanto. Andray, tsy tena zanak'i dada aho izany fa zana-boay e! Tena zanako ianao ka! Saingy tsy avy amin'ny aiko sy tsy avy amin'ny rako fotsiny. Sady tsy zana-boay kosa aloha izao endriky ndry izao fa zana-boalavo ngamba e! Andray, elah kosa izany raha hivazivazy ry Miaro. Ny fotoana tokony hamatotra anefa mbola mivanitika ohatry ny inona ihany. Dia tsy izany ihany koa fa mbola misy zavatra hafa holazaiko. Hoe ahoana koa ry Dada? Nisy firavaka kely izay naimbozonan-driako tamin'izany fotoana izany. Notehiriziko tsara ilay izy satria ninoako fa hitondra an-driako any amin'izay tena iray rà amin-driako ilay izy. Dia aiza izany firavaka izany? Ao, alaivo fa ao anatin'io vatakely menamena eo ambony tolam-baravarana io izay. Ndraso e! Oay ô! Ty ve? Toa misy anarana arovana. Io no anarana nomen'ny ray aman-dreninao anao. Fa noho ianao tonga taty Vohimasina dia tsy maintsy novaina kanto ny anaranao satria izay no hitanay hoe mifanaraka amin'ny vitanao. Oay! Za koa manana rojo mitovy amin'iny. Dia ao anatin'ny pendatif ko misy hoe arovana izany koa. Inona aloha ity pendatif e? Jereo fa misy ohatran'ny bokotra lehibe amin'iny firavaka iny. Afaka sokafana izy io an. Mba jereo eny ao anatiny ao o. Ndraso e. Misy hoe miaro sy aro reto. Tsy azoko. Fa toa ny anaranareo mirahalahy ny ato. Fa ahoana koa izany e? Mba mahagaga izany ka. Dia tsy azonareo veroka mihitsy ve ny mety ho dikan'izany e? Hoe mpianadahy ve izay ry dada? Mpianadahy mihitsy ve izay? Izany indrindra anaka. Mba tsy mampino koa izany hoe izaho sy Miaro no mpianadahy ka. Izay izany ilay fitiavana nitsiry ho azy tato am-poko ko. Hay anabaviko ndry. Humm, tena hoe misy mampifandray ho azy marina ny mpihavana izany na dia tsy mifankahalala akory aza. Lehibe ange anaka ny mpamorona ny olombelona e! Tsy misy tsy hainy atao. Avia ary e! Etsy aloha ho finiko izany anabavikeliko izany. Tena efa ela aho no naniry ny mba hanana an'izany hoe anadahy iray tam-po izany. Hay tsy nijanona ho faniriana fotsiny ilay izy fa tena tanteraka. Ohatry, ary inona koa ity nahamalo-kendroka an-dry tampoka teo ka? Tsy izany fa feno 21 taona androany aho. Feno manana koa ny volana anio. Ie, dia maninona? Afindra aminy ny fahefana ananako. Ary manomboka ny masin'andro rahampitso dia izy no hitondra ny tanànan'i Vohimasina. Hay! Ka tsy tsara ve izany e? Tsara saingy fandrotrarana an-tanàna haolo ary Miaro a! Nandimby ny anaran'ny ray tsy satry. Tsy azoko. Andeha hody anio alina Dada. Ohatry, fa hody aiza? Indraindray nge nareo tena miteny amin'ny teny tsy fantatra mihitsy e! Tsy misy azoko ka! Dada ô! Mahazo mitantara aminy amin'izay ve za? Efa anisan'ny fianakaviantsika Miaro izao e! Tsy misy tokony hafenina azy intsony. Izao ary ry Miaro a! Ie. Ny eto Vohimasina dia fantatra mialoha ny andro hahafatesana. Rehefa feno 21 taona ny zanaka vavy farany dia tsy maintsy mamonjy ny razambe ao amin'ny Saroy ny rainy. Iza koa ity Saroy? Saroy, ilay menarana volamena, mpiambina ny tanànan'i Vohimasina. Hum, tena tsy mahazava amiko ka. Menarana Saroy, dia hanao inona any ny olona maty ka? Ka io Saroy io no ohatry ny fasanay ry Miaro a! Fasantsika moa izany e! Ao aminy no mivondrona ny fanahin'ny olona izay maty rehetra eto. Izany hoe ireo fanahy ireo izany no mamolavola an'i Saroy? Dia ireo fanahy ireo koa no miaro an'ity tanàna ity? Mazava loatra. Androanarivo Dada ny handao antsika, handao ny tany ary hamonjy ny tontolon'ny razambe izany. Fa angaha tsy mba misy ady varotra e? Fa ady varotra ahoana hozy izy ianao? Mba hoe hahemotra kely ny famonjena ny razambeko. Fa ialahy angaha rehefa ho faty dia miady varotra amin'i Zanahary? Aa ka! Tsy mety an'izany izy ko. Kanto a! Tsy tezitra amiko ve ianao tamin'ny nanafenako taminao ny marina ela be izay? Ny inona moa ry Dada no tokony hatezitra amin'izany a? Sady tsy mampiova ny fitiavako anao ange izany e! Ianao ary ianao mandrakizay ny raiko. Ny hany miova ny fiainako angamba izao dia izaho manana anadahy. Fa ny ambiny sisa rehetra dia hijanona ohatry ny teo aloha ihany. Hum, andriam-piadanana aho izany. Dia ahoana izany Dada ny amin'ny. Ray aman-dreninareo telodahy ireo? Ie. Hum, efa andriam-piadanana koa ry zareo e. Nanaiky Saroa ny hanome toerana ao amin'ilay menarana volamena ho azy mivady. Aza manany amin'izany intsony. Ah! Misaotra Dada. Ary andao hanomana ny fetintsika fa sao lasa ny fotoana maha-pety azy. Aha! Fa fety inona? Fety fanaovam-beloman'i Dada sy fandraisako ny boky masina misy ny fahefana eto Vohimasina. Toa manidina be toy ny tsy teo nge izany masoandro izany e! Alina sahady indray ity ny andro. Inona indray izao ny hiseho anio alina e? Odry! Ary lasa aiza daholo ny firavaka napetrako teo ambony latabatra teo? Oay! Iny nisy olona nitsoaka nivoaka ny varavarankely ary tena nangalatra ny volamena rehetra iny. Eh! Olty a! Avereno ireny! Eh! Hum! Andraso ho torahana amin'ity vato ity. Inona elah! Zay aloha fa vono lohany. Tsy nahahetsika intsony. Aleo mihazakazaka fa sao tafatsoaka eo ihany io. Kay! Ay! Voafingana marina. Ay! Voadona indray ilay kiboko efa marary. Maty aho e! Marary ny kiboko. Ka ay! Fa maninona lahy? Oay! Fa toa niangatry Miaro. Miaro a! Ary mba tsy nivadika bibilava indray nge elah zany androany e! Fa maninona hoa elah no toa hatsatra sy mahia kely toy izao e? Mafy lesy ny mahazo ahy ry Miaro a! Manenjika ny ràn'i dada sy neny nalatsako a! Ny ain'lah nifofoko, ny tany masina nisimbazimbaiko. Indrindra fa le menarana volamena iny. E saroy e! Zany rehetra izany lesy no babeko sy trotroko a! Miherena aloha elah e! Ao! Ao ampiako! Sao aho vao mba tsy matahotra miresaka amin'angatra. Mba tsy mampatahotra intsony ny endrik'ialahy androany. Ary toa miboraka be ity ny tsy nain'lazany a! Eo lesy a! Io nentiko nandehandeha eran'ny tanàna ny teo. Nitety an'izao toerana rehetra izao aho nanangona ny volamena namidiko rehetra. Volamena? Ee. Fa naninona no nangono? Zavatra efa lafo? Izany ve lesy dia tsy fantatr'ialahy a! Nasain'i Saro naverina any Vohimasina daholo izay nalaiko tany. Raha tsy izany moa dia vonony tsy hanana ny antra. Tena manaintaina ange lesy io kiboko io. Saingy mafy izany ity aina dia miaritra e. Ary ndeha any an-trano amin'izay fa mamanala koa aty an-tokotany. Fa ialahy ndeha ho aiza? Hody aho. Hiverina any amin'ny misy ahy. Aza ilaozana lesy ry Miaro a! Matahotra ange ahy e! Aa, andao fa teriko ialahy e! Andraso aloha hitsipona an'ireto firavaka miparitaka eto ireto aho, dia hiaraka hiditra isika sy ialahy. Zay. Ary ndao amin'izay. Miteny eto amin'ny soroko aloha. Misaotra lesy ry Miaro a! Tena rahalahy lahy. Tsy mitazona alahelo amiko na dia efa nifofoka aza ny ain'lah. Ka niafara tamin'ny nahafatesan'lah ary izany. Zay fa lasa e! A! Aza ilaozana rery lesy ah! Matahotra aho miaro ah! Miaro ah! Miaro! Ohatry. Hay nofy ihany le izy teo. Tsy eo akory miaro. Ha! Tena tsembo-dratsy aho izany. Ary inona izany vao tsapan'ny tanako eto ambony fandriana izany e? Aleo aloha ampiretina ny jiro. Oay marina! Toa zanaka bibilava kely! Fa mba avy aiza koa izy izany e? O ry lanitra ô! To, to! Hahafaty anaty kiboko! Jereo ity tsinaiko fa misokatra! Dia zanaka bibilava no mivoaka avy ao! Maty aho e! Ary tsy mety mitsahatra mihitsy izy izany. Ary inona koa io mazava be ao an-tokotany io? Saro indray io ry lanitra ô! Loza inona indray re no azo ahy e? Hiaro! Toa efa tora-kovitra sahady izato izy. Eh, ampy re izay fampijaliana izay tompoko. Oka re izay e. Mbola aiza re ny azo an'lah e? Eh, efa reo nge ny volamena anareo ka ento amin'izay e. Ok izay naka azy hamerina azy any amin'ny toerany. Eh, tsy hahavita ny lalana intsony anie raha izao toe-pahasalamako izao e. Tsy hampafiry ny mbola miandry an'lah izao ity a. Ka vonoy ary ahy e. Vonoy ahy, vonoy ahy raha izay no ilainao. Tsy hamono an'lah izao dia izao aho aloha e. Mbola tsy ampy ny fijalian'lah. Dia izao efa mivoaka biby izao ve ny tsinaiko dia mbola tsy mahafa-po anao ihany e? Oay! Ary toa za indray ny anaran'ilay ty tsy aiza miaina. Inona an'lah? Kay! Ay! Voakapoka mafy ny kiboko marina. Mihodina izany tany aman-danitra izany. Tena fanina. Aiza izany e? Kay! Tena marary ahy izany lohako izany. Ay, tena torana teo marina. Ary efa tena lasa kosa ilay menarana ka. Manenina tongotra aman-tanana ny zavatra nataoko ankehitriny. Efa nampitandrina ihany ny rain'i Kantosoa fa izaho mihitsy no mafy loha e. Zao ty tratry ny tsinin'ny razana. Aleo aho rahampitso haka ny voa masina fa inoako fa mahita fanafody amin'izao manjo ahy izao ny dadan'i Kantosoa. Zay Kantosoa, efa tsy ho ela intsony ny orako dia ho avy. Ataovy tsara ny adidy aman'andraikitrao an! Mahazo matoky dada e! Tsy ataoko rano natondraka gany ireny anatrao sy torohevitrao ireny. Sady za koa efa eto hanampy azy. Misaotra an'lah e! Tena ilain'i Kantosoa ny fisian'lah. Ho mafimafy kokoa ny fiainany manomboka eto. Ho maro ny fisedrana andalovany ka tena mila ny fiarovan'lah izy. Tsy natatao foana ny anaranay mianadahy. Za miaro, izy arovana. Nefa za hijanona ho Kantosoa foana a! Hafahafa mantsy izany hiova anarana izany. Ka rehefa mandray ny fitondrana an'ity tanàna ity ianao rahampitso dia tsy maintsy manova anarana ka! Ka maninona moa raha arovana no atao? Io koa no tena anaranao. Ny eny indray aroko. Eh! Rehefa lasa ny fanahiko anaka dia omeo ny rano ny antsasaky ny vatako ary ny vohitra masina ny antsasany. Aa! Ahoana koa izany? Izany ny fomba aty ry Miaro a! Rehefa maty ny olona anankiray dia zaraina folo ny vatany. Hay! Ny dimy apetraka tsirairay eny amin'ny vohitra masina dimy. Ny dimy ambiny kosa alefa any amin'izay safidin'ny maty. Dia fa maninona no any anaty rano no. Ka satria ny rano no nanome fahasoavana lehibe indrindra ho ahy, tany no nahitako an'i Kanjo keliko. Rariny raha hisaotra ny rano aho. Ty ry reto sary fa tany. Andrekako ty ty menarana goavam-be ty. Ma mahatahotra ry Kanto a! Tsy maninona izany izy raha tsy nanao ratsy ianao e! Kantosoa, efa vonona indray ny adidy? Ieny ry Kaky Saroy a! Efa vonona aho. Ary ialahy, efa vonona hody? Eny ry Kaky, efa vonona. Ka izao ary, andeha tsika ho eny amin'ny vohitra masina hanao ny fifanekena. Ah, afaka mandeha ve za? Afaka mandeha ianao, saingy tsy mahazo miteny ialahy vao miainga eto mandra-piverina sao dia hanakorontana zavatra. Izay e! Ie, tsy hiteny intsony aho. Kanto, tariho ny lalana. Izay fa tonga eto amin'ny vohitra masina voalohany isika. Omeo ny dadanao ilay antsy. Andidy ny tanako anaka ary andidy ny anao koa. Samy hiara-handraraka ny rantsika eto amin'ity vatomasina ity isika ho fanamarihana ny famindrako ny fahefana rehetra aminao. Tonony daholo izany fahefana sy fahafahana rehetra afindra mikanjo soa izany. Fahefana manome baiko ny vahoaka, mandidy sy manapaka ary mandray fanapahan-kevitra momba ny tanànan'i Vohimasina. Fahafahana mitsabo ny aretina rehetra. Fahafahana mamono ihany koa raha ilaina. Ok izay, ok izay. Eny amin'ny vohitra masina faharoa indray ny manaraka. Ny sandry ankavia indray no alatsa-drà rehefa eny. Amin'ny fahatelo indray ny tarehinao no didiana. Eny amin'ny fahefatra dia ny tongotra ankavanana ary eny amin'ny fahadimy ny tanana ankavia. Rehefa vita izay dia hotoraham-bato Kantosoa. Raha voa moa izy dia tsy hahazo ny fanjakana. Raha tsy voa kosa dia miverina mody any an-tanàna ka handray ny satroboninahitra maha andriambavin'ny Vohimasina azy. Saroy angaha tsy hanatrika? Hanomana ny fandraisana anao sy ny ray aman-drenin'i Kanto aho e! Kanto a, mba omeo rano kely azafady. Tsy ary ny ranon'i Dada e! Misaotra anaka. Kanto a! Endrey tsara ny zanako. Andeha. Dada! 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 Raha azoko natao haingana ny teny hoe aza mbola mandeha dia tsy navelako ianao e! Saingy tsy afa-manoatra. Mahereza izany zanako izany. Miaro aho. Eny tompoko. Io ny anabavinao. Aza ilaozana izy an. Mahazo matoky ianao tompoko. Ho eo anilany foana aho. Dada! Dada! Maty! Maty tokoa ve Dada indray e? Efa tsy izy intsony Dada ry Kanto a. Maty izy! Ok izay ny zandriko a. Aza mitomany intsony e. Aza mitomany Maty Dada ry Miaro a. Maty. Miaro a. Tokony hanao ny fombafomba amin'izay aho. Afaka manampy ve za sa tsy maintsy ny mponina ao no manampy an-dry? Tsy maninona fa afaka manampy anao ka. Andraso akao antsy aloha azafady e. Ay, ty ery, ty le antsy. F'inona ty ataon-dry ty ka? Mandidy ny tanako aho ka. Mila ny rako mantsy ny lavaka efatra amin'ny lohany mba hahafahan'ny avelo misaraka haingana amin'ny vatany. Izany hoe. Ny maso dia ny vava dia ny orona sy ny sofina no mila asiana ny rano ao. Izay indrindra. Ary ampio amin'izay aloha za handidy ny vatana e. An! Tena marina izany raha ho vitako ka. Ka kanto a! Tena mahatahotra ahy anie e! Mahatahotra ahy tetik'olona. Tsia a! Andraso fa raha matahotra ialahy dia andraso ao an-tokotany aloha fa manjary tsy mety araka ny tokony ho izy ny fomba. Ao ary fa hiezaka ary aho e! Eo ary e! Tazomy ny tanany sy ny tongony. Ay! Izay. Ary andao amin'izay hanatitra ny vatana eny amin'ny vohitra masina isika. Mba lalako ity fomban-drazana ity voa masina ity marina mafy ka! Eh! Baribarianina. Kanto, miondreha fa misy mitoraka tsika izany. Ialahy koa mitandrema sao dia voan'izany a! Fa izy mitoraka io e! Ny olon-dehibe eto an-tanàna ireo e! Anisan'ny sitrako izany. Raha voa ka marary dia tsy mendrika ny hitondra ny tanàna aho izay. Hay ve e! Aleo fa arovako tsara ndry raha izany. Ka manao ahoana ndry? Salama tsara fa misaotra. Ay. Reradreraka fotsiny aho. Za koa aroko. Ody ô! Ody e! Misy mandondona izany. Aleo aloha fa sokafako e. Hiaro? Hiaro marina? Andriakiaky ô! Toa matotoa indray no a. Arovana! Arovana! Ampio aho fa torana ity. F'iza izao e? Hiaro! Vao nahita ahy izy dia torana. Andraso fa ho avy ary aho e! Dry! Ao batao aloha ny tongony dia izaho hibata ny tapany ambony e! Ary ahoana ity kibony? Toa misy lavaka be mangeniheny ange ity e! Amin'izany ny tarehiny misondra tanteraka. Fa maninona izy ity ry Arovana? Sazy avy amin'ny saroy izao ry Miaro a! Hitanao io marika amin'ny andriny io? Ie, misy S amin'ny sarim-bibilava. Io ny ahafantarana fa saroy no nanao an'io. Ary aleo aloha apetraka eto ambony tsihy eto izy e! Zay e! Mba andreheto afo haingana aloha aho e! Fa mety mbola ho avotra ve izy e? Mitsabo aloha isika fa ny aina tsy isika no tompony. Hay! Io ary f'efa mirehitra ny afo ry Arovana. Dia io ry Miaro a! Atsofohy anaty afo ireto vy anankitelo amorom-patana ireto dia rehefa menamena tsara dia eto aty. Hay! Zay! Reto ary ilay izy e! Tandremo fa mamay be io an! Fa apetako eo amin'ilay fery daholo ve ireo? Ie! Tsy maintsy atsofoka ao anatiny any daholo ireo. An! Zany ve tsy avy hatrany dia hahafaty azy ka! Aza matahotra ialahy fa tsy hahafaty azy ny tanjoko fa ny hahavelona azy e! Fa, fa, aiza zany e? Aty am-pasana ve? Aa ka! Velona ialahy, mbola eto ambonin'ny tany. Ka maninona ary aho no toa mahita miaro izany? Ka satria izaho koa velona ko. An? Angaha tsy maty indray lesy ialahy ry Miaro a? Aza miresaka aloha ry Aro a! Mbola reraka be ianao. Arovana, jereo fa feno lavadavaka kely miforona anie ny vatan'i Lery e! Andriakiaky o! Mialà teo akaikiny teo ry Miaro a! Hisy zanaka bibilava hivoaka eo sady masiaka feno poizina. O ry lanitra o! To, toa tena maro izy izany sady toa misy tandroka kely. Arovana, tandremo fa mitady hatsampy any amin-dry io ray io izany a! Kay! Kay! Miala! Voakaikitra ny tanako. Miaro a! Angalao tantely sy afo haingana aloha! Tantely sy afo! Arovana! Arovana! To, toa efa nitangoronan'ny zanaka bibilava izy. Feno daholo ny vatany rehetra. Ahoana re ny ataoko e? Jereo fa vao nahita ahy dia mitady hanatona ireto izy. Ahoana ny ataoko? Kiaky saroy a! Kiaky saroy! Vonjeo izay e! Aleo hoe latsako ilay vainafo dia andraso ararako eo ambony ny tantely. Oay! Vao mainka mirongatra sy tezitra ireto izy. Fa atao ahoana re? Ah! Ah! Izay kosa fa miha-manjavona ry zareo ka! Lasa lavenona tsikelikely. Izay, tsisy intsony. Arovana! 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 Tsy maninona ry? Arovana! Fa inona no tiana ataonao? Fa inona no nataoko ry Kiakisaroa e? Nahoana no nampiantrano an'io jiolahy be io ianao e? Sady amin'izany mbola nitsabo azy koa ianao. Ka, ka anadahako ange izy ry Kiaky e! Eh eh! Olona efa nanao tsinontsinona ny tanindrazantsika noho ny fitiavan-karena, olona efa nanapitra ny ain-dray aman-dreninao io ve dia mbola ezahanao avotana indray? Aa! Tsy mety izany. Kiaky a! Nila vonjy kosa ange izy e! Tena nandiso fanantenana ahy ianao e! Neveriko fa mba tianao ny tanànako, neveriko fa mba tena anisan'ny fianakaviako ianao. Hay tsy izany no miseho! Ianao mba nantenaiko haniry ny tiany vao mainka koa nampifandrafandra. Mifona ary ary Kiaky a! Mifona aminao aho. Tena tiako ity vohitra ity. Teto aho no nahita ny mamy sy ny mangidy. Teto aho no lehibe, nareo nikarakara ahy. Kiaky a! Tsy hamerina intsony re za fa mifona e! Goavana dia goavana ny heloka nataonao ry Arovana a! Anisan'ny nanimbazimba ny tanàna masin'i Vohimasina ianao tamin'ny namonjenao an'ilay tsy valarana nanitsaka ny soatoavin'ny vohitra masina io. Noho izany, tsy maintsy hiharan'ny sazy indray ianao. Mba mifona aminao aho re ry Kiaky a! Mba milela-paladia anao re ahy e! Esorina aminao ny fitantanana ny tanàna, izay aloha ny voalohany. Tsy mendrika ny hitantana azy akory ianao. Handray kosa re ry Kiaky e! Manarak'izay, ho esorina aminao koa ny ainao. Ha! Tsia kosa ry Kiaky a! Mba mamelà re ahy ianao e! Aza esorina re ny aiko e! Ka misafidiana ary ianao e! Na hiaro na ianao. Raha misafidy ny hahavelona ny aro ianao a, dia ho faty. Raha misafidy ny ho velona kosa ianao dia hiaro no ho faty. Eh! Ka ahoana? Kiaky Saroy a! Tsy maninona fa apetrako aminao ny safidy. Ianao no mahalala ny mahasoa sy ny mahatsara ny aro. Raha hoy ianao hoe ho esoriko ny ainao ry Kanto, tsy maninona fa manaiky aho. Sady efa tsy mendrika ny ho velona koa aho satria nivadika tamin'ny velirano vao nataoko teo anatrehanao sy teo anatrehan-draiko. Hiaro, zay efa nahatsiaro tena ialahy marina. Fa mandroroa ve ny masoko sa tena elah mihitsy io ry Miaro a? Eny hoa, za io. Velon'aina nofo aman-drà. Ary toa nanjavona ny fery be teo amin'ny kibon'ny lahy. Na ny tarihan'ny lahy aza lasa nadio be tsy misy na dia faritra rà kely akory ary. Marina ve lesy? Tena marina e! Jerevo ange etsy amin'ny fitaratra etsy e! Oay marina! Tsy misy ninininona mihitsy tokotra ny vatako rehetra. Tena sitrana lesy ry Miaro a! Misaory elah any arovana f'izy no naha toy izao an'lah. A! Fa iza izany arovana izany? Miaro a! Miaro a! Ahoana izay e? Henoy tsara ny zavatra ho teneniko eto fa tsy manana hery firy hanazavana ela be aho. Aa! Makà aina aloha ndry e! Tsy manam-potoana amin'izany intsony hoa izaho. Toa mampatahotra ahy koa ity fomba firesaky ndry ity marina ka! Nisaona izy ry Miaro a! Ee? Mety efa tsy ho ela intsony koa ny fotoana iainako eto an-tany. Aha! F'inona no mahatonga an-dry hiteny an'izany ka? Tezitra amiko kiaky Saroa ihany. Noho izaho namono sy nanavotra an'i Aro ny antony. Fa hoe maninona hono? Ka i Aro nanitsakitsaka ny hasin'ny vohitra masina tamin'ny fitrandrahana nataony. Tsy tokony nanampy azy velively aho raha ny tokony ho izy. Noho izaho le nitsabo azy dia tsy tia ahy intsony izy. Sa ndray kosa e! Nefa vao omaly ndry no nandray ny fahefany hitantana an'ity tanàna ity. Dia ahoana izany? Efa nesoriny tamiko izany fahefana izany ry Miaro a! Ary miandry ny hanalany amiko ny fofon'aiko aho izao. Aa! Tena ho tonga any amin'izany mihitsy kosa ve? Sao mba tsy rariny kosa e! Raha maty ary Miaro dia inoako fa tsy hanaiky ny hijanonanareo eto Vohimasina intsony zareo sy ny mponina. Ka raha sanatria misy izany dia tsy hijanona eto koa aho ka! Ka izay indrindra e! Avereno amin'ny toerany daholo ireo volamena nalain'i Aro ireo. Dia andatsao kely amin'ny ranao ny loham-bohitra tsirairay mba hampiverina ny hasin'ireo vohitra ireo. Arovana? Tsy ho vitako izany hiaina tsy misy anao izany ka! Marina e! Tsisy mafy tsy laitra ny zoto ry Miaro a! Za koa na ho faty aza hitoetra ho am-pon'lah foana. Tiako elah. Hiaro a! Mba miova amin'izay koa elah. Aza matimatin-karena intsony. Efa tena nanenina tamin'ny nataoko mihitsy ary Kanto a! Mifona re aho e! Arovana fa tsy Kanto intsony letsy a! E arovana? Ie. Ohatran'ny efa naheno an'izany anarana izany ange aho e! Ao anatin'ilay rojo nomen'ny ray aman-drenintsika antsika no misy an'izany. Hay! Ka mitovy anarana amin'ny anabavintsika ange izy raha izany e! Fa lasa aiza tokoa moa ilay anabavintsika e? Efa maty lesy izy e! Novonoin'lah? Novonoiko ahoana? Lanin'ny biby izy. Tena mbola tsy miova ihany ialahy ry Aro a! Tsy miova ahoana ry Miaro a! Na latsaka elah tany anaty rano izy. Zaza mbola mena vava ve dia sahy lany nanipy azy tsy misy antra tao anaty rano e? Fa ahoana koa moa no nahafantaran'lah an'izany e? Ny fomba nahafantarako an'izany ve no zava-dehibe? Fa tsy ny fieken'lah ny heloka nataon'lah? Eny e! Nanaiky aho fa nalefako tany anaty rano mihitsy izy satria efa tsy nisy afaka nitaiza azy intsony, tsy aleo ve izy maty? Tena tsy mba fon'olombelona ny ao amin'lah ao a! Mendrika an'lah ihany ny fijaliana nihatra tamin'lah teo ireny. Tsy mendrika an'lah akory ny tsaboiny arovana. Ok izay ry Miaro a! Fa nasianareo fanafody taty mihitsy koa ngamba Miaro io fa tena lasa niova be mihitsy a! Mangina ny vavan'lah e! Tsy mitovy an'lah akory arovana a! Izy na dia efa fantany aza fa elah le tsy vanona nanipy azy tao anaty rano, saiky nahafaty azy dia mbola namonjy an'lah ihany izy noho ny teo am-bavahoan'lah. Ahoana tsara? Zany e! Io le zaza novonoin'lah io, velona soamatsara izy io. Andry Tsiaky ô! Ty lozako marina! Iarovana marina ve zany Kanto? Ndry ve io? Le anabavinay ve zany ndry? Miala tsiny ary ary fa tsy manana anadahinao aho. Noho izany tsy anabavinao ihany koa za. Miaro izy irery ihany ny retam-po amiko ary izy irery ny an'ny fianakaviako. Raha ny amin'lah kosa, fahavaloko no nitondrako an'lah. Fahavaloko elah satria namono ny ray aman-dreninay sy Miaro ary mbola fahavaloko satria nanimbazimba ny vohitra masin'ny razambeko. Ty lozako re ry lanitro o! Ty lozako! Tsy mba azo famindram-po n'aiza n'aiza zany e! Be loatra ny zavatra nataoko e! Be loatra ny ratsy vitako! Miaro a! Elah koa ve tezitra amiko? Fa tokony ho faly amin'lah ve aho? Sanatria a! Tena raha ny hatezerako amin'lah no ampariko angamba dia ny fatin'lah sisa no mitsitra eo. Iarovana. Kiaky, ahoana izay? Efa vonona? Eny e, efa vonona ny ho faty aho. Tsia, Tsy ry Saroy a! Aza vonoina izy. Tsy nanao ratsy anie akory izy e! Te ho tsininy ve ny namonjy ny hafa? Te ho tsininy ve ny hatsaram-pony? Inoako koa fa tsia kosa e! Firy taona izay izy nanaiky sy nitia anareo? Ankehitriny ve dia sazy tsy mifanaraka amin'ny helony no omenareo azy? Sao mba tsy rariny ry kiaky ô! Miaro aho. Raha efa nanapa-kevitra Saroy ny haka dia. Tsy hampiova ny heviny velively ianao. Aoka izao, aleo ho tonga izay tsy maintsy ho avy. Za ange tsy mbola niteny n'inon'inona e! Nanontany fotsiny aho hoe efa vonona ve? Fa tsy fantatrareo akory hoe vonona amin'inona. Ka mba teneno kosa ary e! Izao no izy ry Kanto a! Omena famotsoran-keloka ianao amin'ity indray mitoraka ity. Hiverina aminao daholo ny fahefana rehetra. Marina ve? Eny hoa zany. Saingy izao a! Ndre mandeha tsy miverina izao famindram-po aminao izao. Ary ahoana ny mikasika an'i Miaro ry Kiaky? Raha i Aro kosa indray a! Raha hariva no fantatrareo ny fanapahan-kevitray. Dia misaotra ry Kiako Saroy ô. Misaotra tamin'ny namelanareo ny anabaviko. Hum, zay aho zany vao mba hatory am-pilaminana ko. Misy an'i Miaro sy Kanto, adray, hiarovana mantsy e. Mba ho eto akaikiko. Inoako fa tsy ho tonga eto intsony ilay menarana volamena iny. Ary aleo aloha araraotina ny fotoana hatoriana ka. Miaro! Mifohaza! Sss! Fa misy inona indray lesy ry Miaro a? Mifohaza hoa! Aleo lesy aho mba hatory fa efa telo andro ange lesy izay tsy natory mihitsy e! Tsy fo! Miarina ny mahina! Kay! Toa mamely tampoka. Ah, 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 ohatray. Ah, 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 ary toa le menarana volamena indray ity. Ary tsy, tsy iray intsony ange izany fa maro e. Miaro ah! Kanto ah! Iarovana ah! Eh, eh, tsy maheno anao izany rehefa mitsetsina ny sofina e. Atao hanaraka anay. Ho aiza? Kenda e! Kendaina! Mandeha! No entinao entinao any! Hitanao io rano be io? Ao ianao no hilevina! Tsia! Aza aza atosika ahy e! Aza atosika aho an! Tena lentika any ambany aty an! Ary aleo aloha hilomano hiakatra haingana. Ah, oay! Ary toa misy voan-tany aorianako iny izany e! Haingana lesy ry Aro a! Ary toa. Ka ay! Lany ny tongotro e! Ah! Otry, ary lasa aiza vao maraina i Aro? Sa lasa nivoaka? V'inona io tokonam-baravarana io izany e? To, to ra? Fa raha an'iza loatra e? Andraso eo fa azo ny arovana a! Iarovana a! Iarovana! Humm! Tsy eo intsony ange i Aro e! Dia jereo eo am-baravarana eo misy raha velona be! Ahh! Izany ve ry Miaro? Izany hoa! Ah! Manaraha ianao haingana fa hitako ny misy azy. Aza hitako k'efa maty. Hitanao? Ao anatin'ity ranobe ity. Ato no nandevenan'i Saroy azy. Aa! Nalevim-belona ve? Naleviny velona e! Fa feno voay io rano io. Izay milatsaka ao tsy misy velona mihitsy. Jereo, ry ampovoany ry, ry. Lohany Aro io. Izy mihitsy io. Lohany sisa f'efa tsisy vatany intsony anie e. Andray, dia izao ve sisa no nifaran'ny lahy e? Miaro a! Andraso eo fa alaiko vetivety eny io lohany io. Arovana, f'inona ty ataonao e? Arovana, tandremo fa misy voay ange ireny manaraka an-dry ireny e! Andriakako koa. Arovana hoa! Aza manahy fa tsy maninona zany reo e! Ty raiso ty lohany ty! Fa naninona izany no tsy nohanin-dry zareo hatramin'ny lohany e? Ka baiko avy amin'ny Saroa io ry Miaro a! Ndao, ndao alevintsika araka ny tokony ho izy ity lohany ity. Record FM nanolotra anao teo. Menarana volamena. Nosoratan'i Ranja Arka. Ralala. Oloravaka. Falimanana. Aina Ranaivojaona. Ary Faly. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa, Miarify.